Timbul falta fonam cikian dia menara kan tiri mata poin kom malu kira rapat yang mata kaskar. Matir kiri paman kalas anam rizu kan vendu na fumara sa 1947 dia litanga fam nuna malakas ni siu. Tum rutur na na farto mar titom nusi anisan zan tom muromang ita manakar si rutur na mar sa miaf nutunga watsain. Mera mila malakas manam bunna ta volun ni litun oranje man manan alper. Arti tarke francai istam zan. Rantung tsu dia manamat kuis nombul. Azwazina tokoa fa dia niadana ny fahadiamanjanana. Kanefa dia tsy tafandramandry ny lehilahy fa fantany mantsy fa malagasy ny tenany ary ny malagasy irairaha aminy dia eo ambany fanjanahan'ny frantsay. Teny matetika ho no raha ny fanazavanjanany vavy ny hoe dia nareo ty hatrany mihinana gisa isan-kerinandro ny malagasy anefa mijary fatiranovana. Teny fanaony tamin'ireo fahadiamanjanany izany matetika. Nanomboka ny ray tendro sy ny arany vory ary nanomana ny ecume amin'ny frantsay izy. Sur le palam tournam, ton docteur Rasset, la pimanzar, la voange, 166. Arnitit qui est amené d'un taton facile en gros pour le mars, fit un bifa pour le sivin zat suiriv, nous en apoin en ficumin. Ni tins n'en doal ketu en l'on maf ni rin, batit tams en ficumin, en outen français anis, fats n'en ekne lila, fats men siadis, ajun matakaskara falivatin. Ket kiamat pekatsaron no tau, arinuna mar mar, fatin na umbi, raha tsy nisy moa ireo malagasy izay nisoleloka tamin'ny frantsay tamin'izany ka tena mandika ny tolona noho ny tombontsoa manokana. Voasambotra an'io izany ny lieutenant andre manamanana Albert ary voeloka ho faty izy avy eo. Na dia nisy aza ny fampiakarana teny amin'ny fitsarana teto Madagasikara na tany la Frantsa dia meloka foana izy sy ireo namany. Notifirina teny amin'ny fitsifirana teny Ambohitsaina dia niakatso moa ny tenany ny 28 avrily 27 sy arivo fa tsy teny Fort Duchesne izany akory. Feno 70 taona amin'ny taona 1940 moa dia nitifirina ny lieutenant andre manamanana Albert. Fa nankalazaina manetriketrika kosa izy tamin'ity taona ity noho ny fahatsiarovana azy izay mifanindran-dalana amin'ny 70 taona ny 26 marsa 1947 sy arivo satria raha ny tena marina dia lieutenant andre manamanana Albert no anisan'ny atidonikotroka ny fanoherana ny tanjanatany frantsay teto Madagasikara. Ankoatra ny fanometraha ambonin-kazo androany dia nisy ny fiaraha-miala etaeta niaraka tamin'ireo sisany namborana tamin'ny 1977 sy arivo izay natao tao amin'ny tompo miaramila iray amin'ny Analakely. Ho fahatsiarovana ny nataon'ny lieutenant andre manamanana Albert dia nisany fanomezana ny anaran'ny tompoko lahy ho an'ny tompo miaramila iray amin'ny Analakely ny zekoly ny falerevoampitatafika sy ny maro tsy voatanisa.